Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 12 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 13 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ho fisokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, vinavinaina tratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra rahampitso 12 desambra. Araka izany dia ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra any eo anelanelany Intapolo sy ny Tanjona Vohimena. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaoba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 5 hatramin'ny 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrify rahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0.5 hatramin'ny 1 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra hatratra 2 metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja-be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra hatratra 3 metatra manomboka ny alina noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatramin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra hatratra 3 metatra manomboka ny alina noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona ny morontsirak'i Melaky. Andrahona vitsy ny any an-kafa, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 0,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy andrefan'ny miakabe ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina, Haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra. Analalava hatramin'ny mitazona bobaomby hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 0,5 metatra.